Tsy ampy fialam-boly. Tantara mitohy, nosoratan'i Lola Raharilala. Hovelomin'i Louise Ravelosoa, Fiffi, Nanja. Miaraka amin'i Zoma Aminirina sy Christophe Rabearimanana. Mandray feo, Mamy Arivony, mandrindra ara-teknika, Aro, manatontosa, Nanja Razafindrakoto. Andro fahadimy. Neveriko fa tsy ho tonga indray elah ry Mahatojo. Tsy ho tonga indray ahoana? Ka sao dia hametrapetraka ohatr'ilay indray mandeha iny ko. Humm, efa ity aho eto na dia sarotsarotra aza vao afaka e. Raha very fotsiny teo aloha ireo zavatra ni-commandiko ireo dia nateriko tany aminareo dia nareo no nandoa ny vola a. Nareo iza? Izay manam-bola ao aminareo ao ko. Aza migafy ohatr'izany ry Estelle fa tsy ifanarahana kosa aloha izany manakorontana izany a. Laingako izany fa za angamba te korontana izany e. Mba hampilamindamina laza ny hiantsoko an'lah. Ialan'lah amin'ny korontana isan'andro any aminareo any. Fa korontana ahoana ny any aminay? Tsy vao miditra ny trano izao elah dia maheno tomanin-jaza? Ka ny tokantrano tsy mba misy tomanin-jaza aza no tena fahoriana. Eny e. Iny aloha tsy maninona fa na tsy lasa dokotera aza be ny azo atao hahazoam-bola e! Dia madame Felana koa ve izao tsy mimenomenona amin'ny tsy fahampiam-bola foana? Sa manana ny ampy nareo? Tsy misy an'izany manana ny ampy izany fa Felana kosa mahay mitantana an'izay misy eo e! Dia mihafy be izany? Tsy maintsy mihafy aloha izao e! Jereo ange ity ahian'ilay e! Afaka kelikely ngamba dia ho antitra. Eh, reo aloha ataovy ny sakafo e. Andray, izy daholo ve reto ry Estelle? Eh, mahaiza manararaotra. Tsy efa leo tsaramaso be rony ve elah e? Mahasalama ary izany ko. Ary tavoahangin'inona daholo koa reto e? Ho an'iza? Betsaka koa ve dia atahorana e? Ary ity koa inona zao? Ho an'iza io? Ho ahy rehefa tsy sahy ialako. Fa nga ianao efa zatra an'ireny? Dia raha mamo eo dia ataoko ahoana? Dia entin'ny lamaody any aminareo. Tsy hatonina anao izany ny tranonay telo mianaka. Ho any Anifaliana aho. Mbola misy toerana ho ahy any. Fa averina io Rabedin'lahy e! Hay ve nentin'i Lahy ity ny zazakely e? Ary toa zaza matory. Ka tsy misy anaovan-dreniny raharaha. Ka matory ange io kony tsy adaboka eny am-pandriana. Aleo izy adaboka eo ambony fandriana ndry dia mba ohatry ny mitaiza ihany aho. Tsy azoko koa elah ty. Nahoana raha ampandriana ao aminareo dia mba manampy an'i Felana amin'ny raharaha hafa? Ka zany mihitsy ny elah koa ko hanampy raharaha hafa ahoana ndray ary. Za efa reraka. Ka tokony raha manao ny raharaha dia vita aloha ny sakafo dia mba manam-potoana hianarana ko. Aa aza adalaina a. Tsy misy fotoana mba hakana aina mihitsy ve? Tsy misy mba ialana voly. Dia ho vitan'ny rehefa kamo dia mijanona ohatr'izany ve ny fianarana? Ndry indray ve mba hananatra ny fianarana e? Ndry aza efa ela be no mijanona. Hein, mety ihany kosa aloha ny ndry e. Ka tsika sy elah kosa ve dia hitovy e? Elah ange mahay e. Za ange tsy nijanona tanteraka fa mbola hanohy aoriana e. Dia inona fotsiny izany no nahamaika? Tsy naleo mba vita ny fianarana dia nahazo asa tsara? Ka tsy mitovy amin'olon-drehetra fa toa miafiafy foana ko. Ndry izany izao tsy efa nahangom-bola betsaka? Nahangona betsaka ahoana koa fa izay tonga dia lany? Be sitrapo koa ngamba. Ka nividianana an'izay tsy voavidin'i dada sy neny hatramin'izay ko. Hum, aza miteny mafy aloha sao ho taitra io zaza io e. Mandreraka ange ny mitaiza an'io e! Dia maninona koa izao raha naterina tany amin'i Neny sy Dada fa ry zareo aza faly ery mitaiza zafikely. Alainy eo ihany hono io rehefa afaka mitaiza zareo fa rehefa tsy mbola maka zareo dia mbola tsy afaka mitaiza izay. Sahala amin'ny tsy mba dadabe sy bebe. Ka samy manana ny anjarany kosa io ko! Efa vita ny an-dry zareo ny anjara fitaizana. Nefa ny olona sasany dia miadakadana ery dada sy neny fa dada be sy neny be no tena mitaiza. Ka dada sy nenintsika hono mahalala onony raha ny lafiny fitaizana. Efa be hono ny vitany. Ny azy ireo tokoa aloha rehefa izay dia izay e. Miezaha ihany aloha mitady vola fa raha sanatria reraka ara-bola angamba isika dia tsy mba ho azo antenaina ireo an. Rahoviana ihany aza vao hahita mangirana amin'ity fiainana ity e. Rehefa lehibe toa antsika ny zanatsika. Ka mila manao izay azo atao rehetra amin'ny taranatsika hono tsika vao afaka haka aina am-pilaminana. Manao ahoana Neny? Salama, fa taiza ianao? Fa taiza ahoana moa aho? Efa tamin'ny firy alina ange aho vao natory nefa toa tsy naheno ny fahatongavanao mihitsy e! Tsy tafody aho fa nisy asa nataoko. Asa? Ka hitanareo ange fa sarotra ny fiainana e! Indrindra fa tsy ampy foana ny volanay dia mba manao vadin'asa aho. Tsara aloha ilay fihaizana nefa mba asa mendrika ve? Jereo ity ianao toa reraka ery. Ka tsy matory mandritry ny alina ve tsy ho reraka ry Neny a! Fa misy zavatra mafana azo hohanina ve aloha ato amin'i Neny fa felana aza namoha ahy dia niverina natory. Ka tsy natory nandritry ny alina izy izay? Dia mba nampandre azy ve ianao sa dia mampitebiteby olona fotsiny? Tena tsy nahavita niteny aho sady tsy nisy nipetrahana mihitsy ilay asa e! Fa inona izany asa izany e? Ary toa misy fofompofon-toaka ange ianao izany e! Ka serveur ao amin'ny snack bar iray izay ange no asako dia manaraka angamba ny fofon-toaka e! Dia manara-maso koa ianao izany e? Toa mena maso mantsy ity ianao. Ka tsy ampy torimasoko. Ary ahoana ity ambina lasopy ity? Tsy aleo io mba hohaniko fa tena noana aho. Aleo hafanaina fa olona tsy ampy torimaso ve hihinana zavatra mangatsiaka? Nefa saika hafanaiko ho an'i Ifaliana io. Iny koa ve hihinana lasopy vao maraina io fa mba hafanao ho ahy io ry Neny a! Eo fa vetivety io dia mafana fa dia efa maty noana koa ve e! Fa snack koa ve dia tsy misy sakafo maraina e? Manao ahoana Neny? Manao ahoana? Ary maninona vao maraina aty aminay Mahatojo? Manao ahoana ry? Sahala ny hoe tsy mipetraka eto koa fa any amin'ny faritra. Hum, hohaniko aloha ny lasopin-dry. Lasopy koa ve no hanina vao maraina? Ntsoo, raha tsy makafokako. Mbola misy moa ry Neny ilay bisikôty e? Aleo iny no kepokepohako. Aleo aloha hamana rano. Hay mbola misy ao anaty thermos e? Manaova dite dia misy confiture sy beurre ao, misy fromage fondu koa. Aa efa hoe ho kepokepohako amin'izao fa atao inona daholo ary izany rehetra izany? Tena miaiky ny tsy fihinanan-dry anona mihitsy aho a! Ka matanjaka tsara aho izao. Dia raha izao moa felana ny miditra eo dia hoe mamelon-tena aty elah? Misy azo entina ho azy ao e. Maxit, super app, ilay appli akama be amin'ny smartphone. Hitako ao daholo ny momba ny Orange sy Orange Money rehetra. Ao anaty Maxit za no mividy fahana, mividy tolotra, mandefa vola, mandoa facture sy ny maro hafa. Amin'ny fotoana rehetra dia Maxit foana nenà. Manamboatra anà, téléchargeo amin'ny Play Store sy App Store ny Maxit super app. Eh, mahazo cadeau 1 giga anie rehefa manao téléchargement voalohany e. Orange, eo anilanao. Ho anao olon-tsotra, fikambanana, orinasa, mpandraharaha, fiangonana, sy ny sisa Misokatra ho anao ny sampana dokam-barotra eto amin'ny ACM Radio 304, Canal Plus 336. Antsoy ary ny laharana 034 49 676 11, 034 49 676 12, na manatona mivantana ety amin'ny foibe toeran'ny ACM Radio, Lot A 33 Faravohitra Ambony, Foibe Frenjy. Ahoana akia io felana tamin'ny mahatojo ilay tsy nody indray alina iny? Mahatojo ilay tsy nody indray alina iny e! Ie? Fa, fa ahoana koa nahafantaran-dry an'izany? Ka niaraka ange izay tamin'iny e! Niaraka? Eny oa! Niara-niasa izany nareo? Niasa? Hay tokoa moa izany ny fika natao tamin'iny. Fa ahoana e? Reraky ny fiainana ankizy dia mba niara-nirevirevy izay ah. Tena tsy amin'ny falam-bolo mihitsy mahatojo ka tsy atahoranareo antitra tsy fidiny ve na ho tapaka lalan-drà e! Oh ry Estella a! Hay dia tena nisotro toaka izany izy tamin'iny fa tsy fofon-toaka amin'ny bara no nanaraka azy e! Hay marina tokoa ny ahiahin'i Neny. Fa ahoana ny ahiahiny? Hoe tena nisotro toaka mahatojo. Dia inona koa moa akia no dia olana be amin'izany a! Fa angaha dia ho faty eo no eo izy raha misotro toaka? Dia nahoana no hoe nareo no niaraka? Mba mifampizara alahelo. Fa aza hivandravandran-dry ohatran'io fa niara-nisotrosotro sy nihinan-kanina ihany no niarahanay tamin'izay e! Dia hatramin'izao. Hum. Efa nisy koa taorian'izay e! Nitohy ny tantara, fa mbola fiaraha-misotro sy mihinana ary mandihy ihany aloha an! F'efa ananako trosa mahatojo amin'izao an! Vola kely tsy mahazo afa-tsy dite misy ronono foana mantsy ny mba any aminy. Miangavy an-driaka aho ry Estella amin'ny anaran'ny finamanana a! Aza mba ravana akia ny tokantranony a! Sao tsy ho vita akory ny fianarany. Hum! Aza maika. Fa handrava ny tokantranony ahoana? Fa tsy izy ihany ve no nanery azy hitady vola bebe kokoa? Eo indrindra no mampanahy ahy. Toa tsy miasa alina izany izy fa toa manao hadalana fotsiny. Aiza koa? Mino mihitsy aho fa mahalala ny hadalany ataony ihany ry fa mifanafy keliko nareo mianadahy. Aa, tsy haiko a! Sady inona koa moa no idirako amin'izay olany any fa azy izany. Ry Ferana koa maimaika hanambady nefa tsy mahay miaritra fa be takalaza any amin'i Neny any. Tsy nitantara n'inon'inona tamiko izany izy fa za amin'ny maha ela nitezana ahy no mahatsapa ny olan-dry zareo. Ianareo koa ange no tena te hanery an'i Mahatojo hanambady nefa mbola tsy afa-po tamin'ny fahatanorany izy e! Mbola tsy ampy. Fa fantatro indray ny tohiny e! Tsy ampy fialam-boly e! Fa fialam-boly inona ihany no tsy ampy taminareo mianadahy reto e! Jereo ange ty ndry e! Maninona zao? Hum. Ary efa ela marina aza zany no tsy nahadinidinika an-dry fa hay ve ka misolitika ohatran'izao ny endrik'ndry ty e! Misolitika ahoana koa ry Neny a? Maquillage andaniako vola ohatrinona ny reniko mampisolitika eo an. Rehefa tsy mahafa-po ihany ny namoronan'Andriamanitra an-dry dia maninona raha atao zara fa misy ny hosotrositra na farafaharatsiny amin'ny antonony? Efa tena mety izao. Ary fofona inona koa izany any amin-dry izany? Tsy mahazo manao ranomanitra sy déodorant koa? Ahoana no tsy ahafantarako ranomanitra na dia tafahoatra loatra aza izany any amin-dry izany fa maheno fofon-toaka aho? Izaho kosa aloha tsy mba mpandainga a! Tsy handainga amin'i Neny mihitsy aho fa mba nanandrana fotsiny aho fa tsy hiditra lalina akory e! Fa nahoana koa no dia tonga amin'izany e? Ka tsy ampy intsony ry Neny ny ronono velona sy ny ronono soja a! Mila zavatra matanjatanjaka ny tanora ankehitriny. Fa inona no mampandoa an-dry e? Na rano aza sotroiko dia mandoa mandreraka be ilay izy. Marary mihitsy ny tratrako sy ny lohako. Andraso aloha hatrio ny dadanareo mijery eny ry fa sao hitatra ka hanahirana a! Dia tonga tany amin'ny WC ihany ry? Tonga tany. Kay, izay indray fa te handoa. Soa fa efa nentiko ity seau kely ity fa saika nitosaka teo daholo. Tohano ny tratra dia amin'izay tsy reraka. Tapitra angamba. Ity misy rano dia ahotsano ny vava dia misotroa amin'itsy rano mafana itsy avy eo hanolo ny rano very teo. Fa ino izao manahirana anareo mianaka ato izao e? Marary mihitsy ity zaza ity Ranary a! Sao dia tokony ho entina any amin'ny hopitaly? Aa! Anaovy rano tasopy izy dia ampisotroy rano betsaka. Dia ho vitan'izany ve e? Aleo izay no atao ry Neny a! Sady efa azo antoka ange e! Hitanao izany e! Izy aza mahatsapa hoe tsy dia manahirana. Efa tapitra navoakany koa izay navesatra tany vovoniny tao e! Te hisotro rano aho. Eh! Omeo rano izy dia ndao ampiako ianao hanamboatra ny lasopiny. Mbola misy legioma moa ao? Ampy tsara angamba ny ao ka. Tsy hisotro intsony? Ampy aloha izay fa aleo aho hatory fa te hatory. Hatory? Mahazo matory ve io Ranary? Oay, toa rendrika. Aa, aleo hatory izy fa rehefa taitra eo dia mahazo aina tsara e. Aleo ajanona eto ity seau kely ity sao mbola mandoa eo izy ka. Avelao izy eo fa aza terena fa soa manitra azy. Ndao amin'izay. Dia mandry amin'io zaza io ve ny sainao rainy a? Dia tsy henonao mihitsy ve izany roa nampahafantariny ny zavatra nalohany izany e? Fa fofon'inona? Sao dia efa misy taova simba ary ao anatin-janako ao? Mety ho tonga amin'izany fahasimbana izany raha mitohy ny hadalany. Mila miresaka tsara isika alohan'ny hiresahana aminy. Matahotra aho Ranary a! Fa efa grave ve e? Dia ambara azy koa ve hoe efa grave fa maninona raha tsaboina? Ireo zanak'Andriamanitra ô! Fa fombanareo mpitsabo ankehitriny koa ve ty mampihorohoro ny marary amin'ny toetr'aretina ity e? Ka tsara ho fantany ny toetr'aretina ahafantarany sy ny fianakaviany izay tokony hataony e! Fa nahoana raha fanantenana no omena azy e? Ny marina rehetra ange tsy filaza avokoa e! Ka ny marina tenenina aminy ange tsy hoe ho faty afaka iray volana izy fa ny mba hahalalany izay tokony hataony mba hanampiany an'ilay mpitsabo e! Ny tokony hampahafantarina azy an, dia mety ho tonga any amin'ny cancer na amin'ny AVC izy na ho ela na ho haingana raha mitovy fisotro toaka dia. Toaka? Eny marina fa fofon-toaka kay ny henoko. Be ahiahy loatra ianao sady tsy zatra an'ilay fofon-toaka dia tsy fantatrao. Fa ny tsy fantatro izao dia hoe ilay vavoniny mbola tsy zatra ve no mampandoa azy sa efa manomboka manimba vavoniny efa laniny? Mety ho efa betsabetsaka angamba? Ka ny toaka tsy maintsy hanimba foana, na ny tanora vao 3 taona nizarana nisotro, na ny efa 50 taona nigohana. Tsy mitovy tokoa aloha ny toe-batana e! Natolotry ny. Orange. Tsy ampy fialam-boly. Tantara mitohy, nosoratan'i Lola Raharilala. Novelomin'i Louise Ravelosoa, Fifi, Lanja. Niaraka tamin'i Zo Maminirina sy Christophe Rabearimanana. Nandray feo, Mamiavony, nandrindra Rajaonah. Aro, Nanatontosa, Tanja Razafindrakoto. Mbola hitohy.